Ankafaliana indray no iarahabana anao manaraka anay ato anatin'ny fandaharana mety ho toetry ny andro hatrany amin'ity alin'ny fahafiton'ny volana jiona 2020 ity. Raha mikasika an'izay mety toetry ny andro izay aloha dia ho tatakin'ny hitantsika eto amin'ny sarin'ny zanabolana no endriky ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny, izany hoe andrahona mety arahan'orana malefaka ny ilany atsinanana manontolo, mety arahan'erika kosa izy amin'ny ilany atsinanany ampovoan-tany iny, izany hoe aly izay antonony no handrafitra ny mety ho toetry ny andro amin'izay 3 andro ho avy izay. Raha mikasika ny maripana kosa dia tsy dia hisy fiovana firy izay maripana izay. Tadika amin'ny sary ihany koa fa dia amin'iny morontsiraka ranomasina manamorona ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny nosy iny dia ho mafy ny fitsoky ny rivotra nanomboka tamin'ity anio ity moa izay ary mbola mitoetra izay hamafin'ny rivotra izay ka hatramin'ny rahampitso any amin'ny 12 tolakandro any ho any. Hojerentsika avy hatrany ary ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina dia anorana araka izany malefaka ny faritra Analanjirofo Atsinanana, Vatovavy Fitovinany ka hatraty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana. Mbola andrahona izay mety arahan'ny erika hatrany ny ilany atsinanana Analamanga, Vakinakaratra, Amoron'i Mania ary Haute Matsiatra. Somary andrahona ny morontsiraky ny Melaky sy Menabe ka hatraty amin'iny tapany avaratry ny Atsimo Andrefana iny raha toa ka ifandimbiasan'ny rahona sy masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro an'izay rahampitso izay ihany dia mbola mitoetra ny orana malefaka ka hatraty amin'ny faritra Sava indray ka hatraty amin'iny faritra Atsimo Atsinanana iny mbola ahitana izay rahona mety arahan'ny erika izay ihany ny ilany atsinanan'ny faritra ampovoan-tany ary dia ho maina any amin'ny faritra sisa. Mikasika ny vina maripana ho an'izay rahampitso izay indray ary dia manodidina ny 10 ka hatramin'ny 12 ny ambany indrindra aty amin'ny ampovoan-tany raha toa ka 18 ka hatramin'ny 21 ny ambony indrindra. Aty amorontsiraka atsinanana moa dia manodidididina ny 18 ka hatramin'ny 20 eo eo ny ambany indrindra raha toa ka 24 ka hatramin'ny 27 ny ambony indrindra. Aty amorontsiraka andrefana kosa dia 21 ka hatramin'ny 33 izay maripana izay. 33 moa ny tazana ho an'ny ambony indrindra dia tany amin'iny manodidina ny Besalamy sy Maintirano iny no nahitana izay. Raha ny toetry ny andro ho an'ny talata fahasivin'ny volana jiona kosa ary dia Mbola mitoetra hatrany araka izany ny orana malefaka aty amin'ny Antalaha, Analanjirofo, ny faritra Atsinanana ka hatraty amin'iny Vatovavy Fitovinany Atsimo Atsinanana iny. Mbola mandrahona hatrany ny tapany atsinanan'ny Vakinakaratra, Amoron'i Mania ary Haute Matsiatra izay mety arahan'erika. Ho maina any amin'ny faritra sisa. Maripanan'ny izay moa dia somary hidina kely manodidina ny 9 ka hatramin'ny 11 ny ambany indrindra aty amin'ny ampovoan-tany ary 19 ka hatramin'ny 21 eo ihany ny ambony indrindra. Morontsiraka atsinanana 17 ka hatramin'ny 26 raha toa ka 20 ka hatramin'ny 32 aty amin'iny morontsiraka andrefan'ny nosy iny. Ho an'ny alarobia fahafolon'ny volana jiona kosa, saika ny tontolo andro dia mbola ahitana izay orana malefaka izay ihany hatraty amin'ny faritra Sava ka hatraty amin'ny morontsiraka atsinanana, faritra Sava ka hatraty amin'ny faritra atsimo atsinanana, hanerika ny ilany atsinanan'ny faritra afovoan-tany manontolo, ilany atsinanan'ny Analamanga, Vakinakaratra, Amoron'i Mania ary Haute Matsiatra, raha toa ka ho maina kosa amin'iny faritra andrefan'ny nosy manontolo iny. Raha ny maripana moa izany dia manodidina ny 9 ka hatramin'ny 11 eo eo ihany aloha ny aty amin'ny ampovoan-tany ny ambany indrindra, raha toa ka 20 ka hatramin'ny 22 ny ambony indrindra, 17 ka hatramin'ny 27 aty amorontsiraka atsinanana, raha toa ka 15 ka hatramin'ny 33 kosa aty amin'iny morontsiraka andrefan'ny nosy iny. Dia izay indray no azo natolotra anao tamin'ity anio ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany, manasa anao manaraka indray. Veloma tompoko.